tenin'ny Soratra Masina manao hoe, Miraisa saina ianareo, mifankatiava tahaka ny mpirahalahy, mifamindrà fo, manetre tena. Ankehitriny dia fon-dreny no miteny. Amin'ny fo feno fahendrena sy fanetren-tena no anaovako antso avo amin'ny fitondram-panjakana, fiangonana, fikambanana isan-karazany, fianakaviambe iraisam-pirenena ary indrindra ny vahoaka malagasy rehetra tsy misy ankanavaka. Fotoana izao hirosoana amin'ny fifanatonana, fifampiresahana, fifanajana amin'ny Malagasy samy Malagasy. Fotoana ihany koa hirosoana amin'ny fampihavanam-pirenena. Isika Malagasy rehetra dia samy manaja ny sotoavina Malagasy dia ny fihavanana izany. Ary mametraka ny tombontsoam-pirenena mialohan'ny zava-drehetra. Tokana ny fahavalon'ny Malagasy dia ny fahantrana izany. Koa aoka isika hifanome tanana ka miasa miaraka tahaka ny mpirahalahy na iza na iza an'izay rehetra mino ny fihavanana malagasy ary hitondra fampandrosoana ny tanintsika sy ny firenentsika. Homba antsika mandrakariva Andriamanitra. Misaotra tompoko.